Se atao social kusendeu fa na pinereo ki saira na dina na pakivta ni ananga na iftera na iray antsona hoe centre de vie fondation BOA ni maraina teo fonono tanterahana tao Ambohidranomanga commune ambanivohitra Ambatombaravavy ni fametrahana ny vato fototra izany fototra fitrasa izany Filamatra iray napetraky ny fondation BOA manerana ny Afrika ni fametrahana centre de vie raha ny voalaza ny filohan'ny fondation BOA Nandritry ny lanonana fametrahana ny vato fototra izay notanterahana androany teny Ambohidranomanga, komina ambanivohitra Ambatombaravavy, ho fametrahana ny centre de vie voalohany eto amintsika. Ho an'ny fondation BOA manerana ny Afrika ny fisian'ny fondation centre de vie. Ka dia manorona sekoly zay ary tsy sekoly fotsiny ihany satria io sekoly io dia isy klasy dimy, isy biraoan'ny mpampianatra. Isy tranony geta tranony mpampianatra isy eniny ity fanaovana soin de santé primaire misy ataontsika hoe toerana isakafoana andrazoana manomana tsy manao sakafo logement na gardien ary toerana afa kalamanjana afa manao pratique sportive zany ny centre de vie everinay a sady tsy vitany hoe manana mpampianatra na hoe manabe fotsiny ihany fa tena mijery ny lafiny rehetra araky le fiteny hoe a vatana salama saina salama 80 million d'euros ny nanaovana azy ny tale jeneraly BOA Madagascar Andriamatoa Jacques Dile dia nanantitranitra nandritry ny lahateny izay nataony famifandray ny fanabeazana ny mponina indrindra fa ny tanora sy ny fampandrosoana ny firenena ary raha ny eto Madagasikara no resahana dia mbola maro ireo ezaka izay atao ary vonina ny hitondra ny anjara briky ny hatrany ny fondation BOA nanambara ny sekretera jeneraly ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa 15 isanjato ny tedibola no natokana ho an'ny fanabeazam-pirenena tsy mahasana ny filana rehetra eo amin'ny seritry ny fanabeazana izany anefa ka zava-dehibe raha ny voalazany ny tetika asan'ny fondation BOA anangana ny centre de vie ankoatry ny fametrahana ny vato fototra moa dia anisan'ny nanamarika ny lanonana izay nitanterahana androany teto Ambohidranomanga ny fizarana kahie miisa 5000 an'ny EPP eto an-toerana izay ahitana mpianatra miisa 5 sy roanjato nanambara moa ny mpampianatra eo anivon'izany EPP izany fa saika sahirana avokoa ireo ray aman-drenin'ny mpianatra noho ny tsy fahampian'ny fitaovam-pianarana ohatra dia tara ny fidiran'ny mpianatra tamin'n'ity taom-pianarana ity ka zava-dehibe ho an'ireo mpianatra sy ny ray aman-drenin'izy ireo ny fanomezana izay omen'ny fondation BOA ity